Manabahiny kosa ny fampalalam-baovao ny TV amin'ity takariva ity raha matokely tsika raha naivra be tokotany mpikambana ry solitena ihany koa anivon'ny storm miarabanao tonga sao amin'ity takariva ity. Miarabanao dia miarabany mpijery TV ihany koa. Araka ny fanafantarana azy dia misy ny hetsika goavana karakarain'ny storm sy ny madascout amin'ny lahady avy zao. Aleo ngamba raha matokely tsika no hitantara amintsika hoe inona io hetsika io. Io hetsika io zany dia événement mécanique scooter voalohany officiel amin'ity taona ity izay rahan'ny groupe storm amin'ny madascout. Ici open ana slalom scooter dia manarak'izay moa misy koa ny burn, ny stunt dia ny animation madinika tahaka ny shooting dia efa misy sakafo koa ny toerana. Firy izy io no atao dia rovina? Le izy manomboka amin'ny 6 katramin'ny 5:00 fa ny visite technique ny scooter zany manomboka amin'ny 7 maraina. Araka izany dia ny maraina mihitsy zany dia efa manomboka ny ataontsika hoe fihetsiketsehana sy ny fikenikenana samihafa eny amin'ny LMA eny Ampefilo eny. Raha tsy ahivina ihany koa raha matoa tsika raha naivra be tokotany dia tokony tamin'ny lahady lasa teo nanatanterahana ny hetsika nanina moa ny antony hoe nanemorana an'ity hetsika ty? Era malala ngamba fa nisy événement nifanindry, nisy slalom tany lazainy dia tsy tsara hoe samy événement mécanique ave nefa dia ifanindry manjary mizara le mpakafy mécanique dia naleonay mihitsy nahembotra. Inona fa ho avy maro ihany koa ny olona, inona ny antony nahatonga anareo ny karakara an'ilay hetsika? Tsikaritra zany fa be dia be ny olona manao pointe sauvage eny an-dalana dia aleonay mihitsy manao hetsika iray izay manara-dalàna anehoana fa azo atao io zavatra io atao ara-dalàna fa tsy atao fatany eny an-dalana zany. Misy vidim-pidirana ve izy ity dia manahoana no mety hoe fandriam-pahalemana na ny sécurité amin'ireo satria inona fa maro ny moto izay tsy antsony ny toerana amin'ny fotoana io? Ny sécurité moa zany efa misy ny club des officiels ho an'ny compétiteur dia efa misy koa ny sécurité an'ilay événement. Manarak'izay ny vidim-pidirana 2,000 ariary dia ny parking efa assuré, parking ny scooter koa dia 500 ariary. Inona fa dia mazava tsara izay fanazavana nentin-dra matokely tsika raha naivra be tokotany izay fa ny tanana no amerana antsika anazy? Manentana zany hoe tongava maro amin'ny lahady 10 martsa amin'ny 6 manomboka dia katramin'ny 5 fa andao hanao zavatra manara-dalàna, andao hanao scooter manara-dalàna. Manarak'izay koa dia mbola misy amin'ny 24 mars événement mécanique anankiray koa izay homanin'ny groupe storm mpianatra inisika eo irahanay miaraka amin'ny madascout ihany koa. Dia inona fa ho avy mavitrika ny mpakafy moto amin'ny andron'ny alahady io eny amin'ny LMA eny Ampefilo eny, isaorana feno ianao nanaiky nasain'ny fampalalam-baovao tamin'ity takariva ity. Satranao.